Fifaliana ho antsika hatrany ry havana miombona amin'izao fanompoam-pivavahana izao, ho fanankinana indray ny fiainantsika eo amin'ny Tompo ary ho fanavaozam-panoran-tena amin'ny fanompoana. Ho aminareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fahasoavana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Ny Salamo faha-115 andininy voalohany hatramin'ny fahasivy, Salamo faha-115, ny andininy voalohany hatramin'ny fahasivy, Mitsangàna hidera sy hanome voninahitra an'Andriamanitra isika. Hoy ny mpanao salamo amin'ny anaran'ny Tompo, Jehovah ô, aza izahay, aza izahay no omena voninahitra fa ny anaranao ihany, noho ny famindram-ponao sy ny fahamarinanao. Nahoana ny jentilisa no manao hoe, Aiza izay Andriamaniny? Nefa any an-danitra Andriamanitsika, efa nanao izay sitrapony rehetra Izy. Volafotsy sy volamena ny sampin'ireny, asan'ny tanan'olona. Manam-bava izy fa tsy miteny, mana-maso izy fa tsy mahita, Manan-tsofina izy fa tsy mandre, manan-orona izy fa tsy manimbolo, manan-tanana izy fa tsy mandray, manan-tongotra izy fa tsy mandeha, ary tsy mahaloa-peo ny tendany. Ho tahaka izany izay manao azy sy izay rehetra matoky azy. Ry Israely ô, matokia an'i Jehovah, heriny sy ampingany izy. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra Tomponay o, narovanao tamin'ny alina izahay, ary nambenanao tamin'ny lalanay, dia tonga soa eto an-tranonao hanome voninahitra Anao. Manetry tena ny amin'ny tsy fahatanterahanay. Manatona Anao Andriamanitra manatsofina sady mihaino izahay, manamaso ka mahita, Dia jereo re ny fahorianay noho ny fahotana vitanay. Henoy ny vavaka asandratray ho fangatahana indray famindram-po vaovao. Ary ekeo ny haniraka ny Fanahy Masina hitarika ny Fiangonanao, hihaino ny Teninao, handray ny teny ny hafatrao. Dia vonona izahay Tompo hanaraka izay lazain'ny Teninao mba hahita soa izahay sy ny taranakay. Mitenena araka ny fombanao. Amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Ny karatra mofonaina dia manondro ny Deoteronomia toko faharoa ambin'ny folo andininy fahavalo amby 28 hatramin'ny faha-31 farany ho anjara mofonainantsika. Deoteronomia toko faharoa ambin'ny folo manomboka eo amin'ny andininy fahavalo amby roapolo hatramin'ny farany. Vakina amin'ny anaran'ny Tompo izany. Tandremo, ka henoy izao teny rehetra izao, izay andidiako anao, mba hahita soa ianao sy ny taranakao mandimby anao mandrakizay, raha manao izay tsara sy mahitsy eo imason'i Jehovah Andriamanitrao ianao. Rehefa haringan'i Jehovah Andriamanitrao eo anoloanao ny firenen-tsamihafa izay alehanao horesenao, ary handresy azy ianao ka honina eo amin'ny taniny, dia mitandrema, fandrao voafandrika hanaraka ny fanaony ianao, rehefa voaringana eo alohanao izy. Ary andrao mamotopototra ny amin'ny andriamaniny ianao ka manao hoe, Nanahoana no nanompoan'ireny firenena ireny ny andriamaniny, fa izaho koa mba hanao toy izany? Aza manao toy izany amin'i Jehovah Andriamanitrao, fa ny fahavetavetana rehetra izay halan'i Jehovah no nataony tamin'ny andriamaniny, fa ny zanany lahy sy ny zanany vavy aza dia nodorany tamin'ny afo ho an'ny andriamaniny. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ny Fanahin'ny Tompo anie ry havana hiaraka amintsika hitarika antsika amin'ity hafatr'Andriamanitra ity. Deoteronomia toko faharoa ambin'ny folo, ireo toko voalohany hatramin'ny faha-iraika ambin'ny folo dia ampahatsahivina indray ny teny na ny lalàna ho an'ny zanak'Israely indray mihira hiditra ny tany Kanana. Ho tapitra ny 40 taona tany an'efitra, hiditra ny tany Kanana ka miandrandra indray ny 40 taona manaraka. Ampatsiahivina ny teny, ary ny toko faharoa ambinifolo eto ambany masontsika dia manomboka ny fitaomana ny zanak'Israely hankatò ny tenin'Andriamanitra, hiaina ny tenin'Andriamanitra. Hitantsika eo amin'ny andininy voalohany, ary mbola mametraka famintinana izy eo amin'ny toko fahatelo ambinifolo andininy voalohany, raha vakiana toko faha 12 andininy faha 28 sy ny toko faha 13 andininy voalohany raha vakiana mitohy dia manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo. Tandremo ka henoy izao teny rehetra izao, izay andidiako anao mba hahita soa ianao sy ny taranakao mandimby anao mandrakizay, raha manao izay tsara sy mahitsy eo imason'i Jehovah Andriamanitrao ianao. Izay rehetra andidiako anareo dia tandremo mba harahina, aza ampianao izany ary aza anesoranao. Miditra ny tany Kanana miandrandra 40 taona manaraka ny zanak'Israely. Naverina ny teny na ny lalàna, izay rahateo moa ny dikany hoe Deoteronomia, Ary dia taomina ny zanak'Israely mba hiaina izany teny, hiaina izany lalàna omen'Andriamanitra izany. Miaro ny olony ny Tompo. Izay hitantsika eto, miaro ny soa ho an'ny olony ny Tompo. Rehefa hiditra ny tany Kanana, tany tondra-dronono sy tantely, tany feno hasambarana, misy ny zavatra rehetra dia izao no ataovy, tanteraho ny teniko. Fiarovana ny tombontsoa ho an'ny vahoakany no tian'Andriamanitra hokendrena raha mitaona ny vahoakany izy ny hoe tandremo ny teny. Miaro ny olony ny Tompo, miaro ny soa ho an'ny vahoakany Izy, voalohany manome ny teny ary faharoa dia mampitandrina izany teny izany. Manome ny teny Andriamanitra. Henoy izao teny rehetra izao izay andidiako anao, mba hahita soa ianao sy ny taranakao mandimby anao mandrakizay, raha manao izay tsara sy mahitsy eo imason'i Jehovah Andriamanitrao ianao. Taranaka indray mihira ny 40 taona lasa, hampahatsiahivina an'ireo taranaka vaovao mety tsy nandre na nanadino tao anatin'ny 40 taona lasa ny didin'Andriamanitra, ny tenin'Andriamanitra. Misy soratra masina manao hoe, Inona no iarovan'ny zatovo ny lalan-kalehany? Ny fitandremana ny teninao. Inona no iarovan'ny zatovo ny lalan-kalehany tsy ho voaloto? Ny fitandremana ny teninao. Raha anontaniana isika ry havana hoe inona moa ny toriteny omaly? Tadidy? Mbola tadidy. Efesianina. Dia ahoana hono? Araraoty ny fisian'ny mpampianatra. Araraoty ny fisian'ny apostoly. Fa fiarovana antsika izany toa amin'ny fampianaran-diso. Akisaka kely indray ary ny tamin'ny zoma eo vao manomboka miady ny saina. Mila ampahatsiahivina hatrany ry havana ny teny ary izany ny deoteronomia. Ny fiainantsika dia deoteronomia isan'andro. Ampahatsiahivin'ny Tompo ny teny mba ho fiarovana ny tombontsoantsika. Ampahatsiahivin'ny Tompo ny teny mba tsy ho adinointsika ho fiarovana ny tombontsoantsika. Ny Tenin'Andriamanitra ry havana dia toy ny fitsipika mifehy ny famovozana, hitandroana sy hiarovana ny mpampiasa lalana rehetra. Hoe ho an'ny mpandeha tongotra dia ity ny anjarany, sisin-dalana, eto izy no miampita, ho an'ny mpandeha fiara, lalana ho an'ny fiara. Dia hoe ny ankavia sy ankavanana, iza no tompony eo amin'ny sampanan-dalana anankiray mba hiarovana ny loza tsy hihatra amin'ny mpandeha. Fa toraka izany koa, ny Tenin'Andriamanitra dia hiarovana ny lalantsika ho any Kanana mba tsy hivily, mba tsy hahatonga antsika ho tra-doza ny fakam-panahy ka ho lasan'ny rembin'i Satana. Ataovy ao an-tsaintsika mandrakariva ny lalànan'ny fifamoivoizana ho any amin'ny tany Kanana, ndrao tsa-doza ianao, fa fiarovana ho antsika izany. Raiso ny Tenin'Andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Ny faharoa, mampitandrina ny teny izay nomeny ny Tompo, ho fiarovana ny soa ho antsika. Nanome teny ny Tompo fa tsy ny lazaina fe lazaina izany dia ampy, na hoe torina ka torina dia izay fa tsy maintsy tandremana ny teny. Tandremo ka henoy izao teny rehetra izao izay andidiako anao anio. Ny finoana sy ny fitandremana ry havana dia hevitra mifanakaiky ao amin'ny Soratra Masina, indrindra ny Testamenta Taloha. Ny atao hoe mihaino dia mankatò avy hatrany, fa tsy hoe mihainohaino. Ao amin'ny Testamenta Taloha ny teny hoe mihaino dia midika koa hoe mankatò. Tandremo ny teny izay andidiako anao anio. Tsy henoina dia ampy izay, na sanatria henoina amin'ny sofina havia dia avoaka amin'ny sofina havanana ny teny fa alatsaka ao am-po mba ho tonga fiainana. Tany an'efitra ny zanak'Israely dia voalaza araka ny tantara fa nivadibadika. Mbetika izy mankatò ary indraindray izy manao izay saim-pantany. Dia hoy ny Korintiana voalohany toko fahafolo Izay ampahany nanafarana antsika omaly taorian'ny asa sy fampaherezana, manao hoe, Naringana tany an'efitra izay tsy nankatò, izay nimonomonona. Izany tokoa ry havana. Omen'Andriamanitra ny teny mba hotandremana, rehefa tsy mankatò ny teny isika dia tonga amin'ny fandringanana Andriamanitra. Betsaka ny mamaky soratra masina fa vitsy ny miaina an'izany. Dia misy mandre ny hafatr'Andriamanitra fa tsy mandray izany ho fiainany. Misy mihaino toriteny fa tsy miaina ny toriteny. Dia eo izy. Inona ny anjarany? Ny ratsy no anjarany. Hoy ny Soratra Masina, Tandremo ka henoy izao teny rehetra izao, izay andidiako anao. Ho fiarovana antsika sy ny taranantsika ry havana, ny teny nomen'Andriamanitra Henoy sy ankatoavy izany. Ahitsio araka ny soratra masina ny fiainanao sy ny ankohonanao dia ho hitanao ny famirapiratan'ny ho avinao sy ny taranakao. Ampianaro hankatò an'Andriamanitra ny zanakao. Isika ray aman-dreny indraindray dia maika hoe tsy mankatò antsika ny zanatsika. Fa manontania tena koa ny hoe ianao ray aman-dreny zanak'Andriamanitra ve Mankatò an'Andriamanitra Rainao. Raha fantatsika tsara ny hevitry ny atao hoe manome teny sy mitaona hitandrina ny teny Andriamanitra ho soa ho antsika sy ny taranantsika dia ho hainao koa ny mitaona ny taranakao hankatò an'Andriamanitra mandeha ho azy ny fankatoavan'ny zanakao anao ray aman-dreny. Mifalia ry havana mbola omen'Andriamanitra teny ho tandremana isika ho soa ho an'ny zanatsika. Amen. Hivavaka isika. Endrey ny fifalianay Andriamanitra ô fa tsy mbola nofoananao ny baiboly. Mbola hitanay ny soratra vakiana, mbola henonay ny hafatra fonosin'izany. Fa matahotra koa izahay satria toa nihaino fe nihaino, nandre ka nandre, fa tsy mba niaina na nandray ny teninao ho fiainanay. Misaotra fa mbola andron'ny famindrampo izao ka nazavainao taminay. Ny anton'ny didy dia ny mba ho tandremana ahitanay soa, tsy ho an'ny tenanay fotsiny fa ho an'ny taranaka ho avy indrindra. Dia mandinika ny fiainanay isan-tokantrano izahay, Tompo ô, ary reny ny fiainanay isan-tokantrano. Any misy fimonomononana satria tsy mankatò ny zanaka, fa hay ao aminao ao aminay ray aman-dreny indrindra koa ny tsy fankatoavana anao Andriamanitra. Maika ho ankatoavina izahay kanefa tsy mahay mitandrina ny teninao. Eto amin'ny firenenay. dia sahiran-tsaina ny vahoaka, sahirana koa ny mpitondra, hay ny fototry ny faharatsiana eto amin'ny firenena dia ny tsy fankatoavana ny teny izay nomenao. Tompo o ataovy Deoteronomia isan'andro ny fiainanay sy ny ankohonanay, ny fiainan'ny fiangonanao, ny fiainan'ny firenenay ary eo izao tontolo izao. Ny teninao anie hanazava an'izao tontolo izao ary ireo fitaovan-tserasera samihafa ampitana izany teninao izany dia tsy ho antso ho any an'efitra fa ho antso mitondra fankatoavana, fanairana, fampitandremana, fampibebahana. Dia misaotra Anao Tompo hijery ny fahasalamanay amin'izao vanim-potoanan'ny ririnina izao. Mankasitraka Anao hamangy ireo marary, ny voafonja, ny tra-doza, ireo tandindomin'ny fahafatesana. Misaotra Anao mampahery ireo manana olana. Ary indreto izahay manana ny fandaharam-potoananay tsirairay avy, hiala ho avy amin'ny Teninao, ilay fanilon-tongotray sy fanazavana ny lalanay, ireny fandaharam-potoana ireny, mba ho efa sy vita araka ny sitraponao, ho fijoroana vavolombelonao, handraisanay ny fitahiana avy Aminao. Rainay izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, hatao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny eny an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, manafaha anay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Mitsangàna ny fanekem-pinoana laharana voalohany hijoroantsika ho vavolombelona. Mino an'Andriamanitra Ray Tsitoha Mpanao ny lanitra sy ny tany aho, ary mino an'i Jesoa Kristy Zanany Lahitokana Tompontsika, izay nitorontoronina tamin'ny Fanahy Masina, naterak'i Maria Virjiny, nizara napak'i Pontio Pilato, nohomboana tamin'ny hazofijaliana, maty ka nalevina, nidina tany amin'ny fiainan-tsy hita, Nitsangana tamin'ny maty tamin'ny andro fahatelo, niakatra ho any an-danitra, mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra Ray Tsitoha, avy any havia nitsara ny velona sy ny maty. Mino ny Fanahy Masina aho, Fiangonana masina manerana izao tontolo izao, fiombonan'ny olona masina, ny famelan-keloka, fitsanganan'ny tena maty ary ny fiainana mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny fanantenana ho tanteraka aminareo ny tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Tompo. Ny fiadanan'Andriamanitra izay mihoatra noho ny fahalalana rehetra, hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'i Kristy Jesoa. Andriamanitra hahatanteraka izay rehetra tokony ho anareo araka ny hareny amin'ny voninahitra ao amin'i Kristy Jesoa Tompontsika. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany anie ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.